Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 28 aogositra 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 29 aogositra 2026 amin'ny 6 ora maraina. Manomboka mitoetra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana ny rivotra manodidina ny 55 kilometatra isan'ora. Tombanana hihitatra miandalana any amin'ny morontsiraka atsimo sy atsinanana izany ka vinavinaina ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Azo vahana ihany kosa ny varatraza any amin'ny morontsiraka avaratr'Andrefanosy. Anio alakamisy 27 aogositra hatramin'ny sabotsy 29 aogositra ny eo anelanelan'i Morombe sy ny tanjona Vohimena. Manomboka rahampitso zoma 28 aogositra hatramin'ny sabotsy 29 aogositra atoandro ny eo anelanelan'i Manakara sy Sambava. Hihitatra hatramin'ny alahady 30 aogositra kosa any amin'ny morontsirak'i Diana. Manomboka rahampitso zoma 28 aogositra hatramin'ny alahady 30 aogositra maraina ny eo anelanelan' i Mahajanga sy Analalava. Mba ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo amin'ny morontsiraka atsimo andrefana. Miloko mavo ho an'ny morontsirak'i Androy sy Anosy ny eo anelanelan' i Manakara sy ny tanjona Bobaomby ary ny eo anelanelan' i Mahajanga sy Analalava. Tombanana hahery na hahery be ny ranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsinanan'Nosy noho ny alon-drano avy atsimo. Vinavinaina hanodidina ny 3 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja, hahatratra 4,5 hatramin'ny 5 metatra ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro. Manomboka anio alakamisy 27 aogositra tolakandro ny eo anelanelan'i Morondava sy Nosy Varika, hihitatra miandalana any amin'ny morontsirak'i Melaky sy ny eo anelanelan'i Nosy Varika sy ny tanjona Bobaomby izany rahampitso zoma 28 aogositra. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alin-drano ny eo anelanelan'i Morondava sy Nosy Varika, miloko mavo, Nosy Varika hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana miatoato amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra. An'Onjabe na Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 hatramin'ny 4 metatra manomboka ny tolakandro noho ny alin-drano avy atsimo. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Hihitatra miandalana any avaratra izany ny atoandro ary tombanana ho 55 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Toamasina manomboka ny takariva. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra any amin'ny tapany avaratra manomboka ny atoandro. Isan'ny avy atsimo, somary atsimo atsinanana. Manoratra ny Taolagnaro. Hanorana vitsy indraindray ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Isan'ny rano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina. Haavon'ny onjy 3,5 hatramin'ny 4 metatra. Hahatratra 4,5 metatra indraindray amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Hisy alon-drano antonona vaventy avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hihena 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra any atoandro. Ho avy atsinanana kosa ny rivotra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina. Haavon'ny onjy 4,5 metatra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Hihena 3,5 hatramin'ny 4 metatra rehefa atoandro. Hisy alon-drano vaventy na antonony avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any atsimon'i Morondava ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa ny any an-kafa ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny morontsiraka rehetra amin'ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiverina avy atsimo kosa ny any atsimon'i Morondava amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra no ny rano avy atsimo. Hiena miandalana izany manomboka ny alina. Tanjomvilanandro hatrany Analalava, Andrahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava, indrindra amin'ny maraina sy ny amin'ny alina. Adiny mpanontsana hanonja be ny ranomasina. Ahavoan'ny onja, 0.5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany tanjona Bobaomby, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana handrivotra ny manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adiny mpanontsana hanonja be ny ranomasina. Ahavoan'ny onja, 0.5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1.5 hatramin'ny 2 metatra kosa ny any amin'ny tendrony avaratra.